maika an'io fa nasianareo an'io na tsy asianareo an'io tsy maintsy tafaverina eo ny filora valomanana masonareo sisa nitomaninareo dia amin'ny akapobeny any a io resaka iverenako hoe io anisan'ny nampandroso firenena maro io namana faniry asa hoana nyeritra hoe firenena maro eran-tany rehefa voatantana tsara io zavatra io voatsinjara tsara zany zavatra rehetra zany satria raha neto Madagasikara manokana dia ny 30 ka hatramin'ny 5 amby 30 isan-jato ny tantsaha any ambanivohitra misy na resaka petite mine io resaka vatosoa zany na resaka gemme na resaka hoe le vato fampiandona mbola tsy industriel fa le resaka vatosoa zany petite mine 30 ka hatramin'izany hoe ny ray apately ny am'kapobeny mampidibola sy fivelomana asa fiveloman'ny tantsany ambanivohitra maro zay misy an'izany toeram-pitrandrahana izany toraka zany ihany koa ty resaka grande mine ohatran'io ataony na ny toerana lalovany le pipiny fotsiny matsy anao teo de efa misitraka an'izany satria misy le tamberina misy le inona fiteny azy reny le rantiny teneniko teo raisy nisy ataona avy am'izany hoe arotsaky reo le orinasa mpitrandraka fa le fomba fitantanana foana le fomba fijery tia odikodina ho araka miteniko hoe code minier odiniana hosoratana indray mandeha ho averina indray mandeha ambato be voka tsy mety mivoaka na za ministry ny misy ny ministra tsy hita masonao mihitsy mametra-panontaniana fa mba iza moa ministra tena tompony ndraikitra am'izany energie tsy hitanao ministra rena kibony tany ohatrany tsy tena hita voatra ny resaka mibetsaka ohatra n'izy rehetra ihany zany tena hoe lasitra iray izy mianakavy ireo raha ny atenaina am'ireo sarotra ny tena hoe hotratratsika zany any malagasy Madagasikara mandroso izany eny député fetra ninina tena tsy nitapahako misy député fetra tena nampiaina n'le zava-misy mihitsy satria tena hoe nanoma ny député fetra ao anatin'izay hoe reto le zava-misy am'izany resaka grande mine zany grande mine zany koa ny député fetra de nyresahana teny amikanjany 3 meta amin'ny 7 amby 2 hoe tsy eketsika io ambato vy io fa de 1% ve ray isan-jato ve fa de tsy maintsy atao ny révision para capital ho an'ny Madagasikara ny any amin'ny firenena sasany Zimbabwe 70%, ny any amin'ny fanjakana 30% no makary amin'ilay orinasa, ny any amin'ny firenena sasany 60-40, ny sasany dia 50-50. Ny antsika ve dia 100 fa io izy io mbola mitoetra foana lay azotsika amin'izany grande mine zany, ary tena mamelona ny toekarentsika nanandrana angentsika teo tamin'ity Covid-19 ty député fetra fa vao nanakatona ny Ambatovy ary tsisy an'ireo voateriniditra tamin'izay hoe misy ny tsy anasa sy ny sisa de sahirana ireo mpiasa malagasy, ireo fournisseur malagasy mamatsy an'zarynosina asa Ambatovy zany, sahirana ihany koa ireo ny vola ato anatiny satria na mahatonga an'izay de tsotra fotsiny betsaka zany ireo vola tsy tafiditra no zay lafin'ny crise zay nefa de tena misitraka an'izany tsika na pidibola na afahana nanao fotodrafitrasan'ny bazarin'ny Tomasina na afahana nanao fotodrafitrasan'ny io hôtel de ville io sy ny sisa dia ny vola avy tamin'ny Ambatovy, na afahana ihany koa nanao sehatra kely samihafa zay nisitrahany teto Antananarivo. De ohatran'izany izy mbola grande mine any nahazotsika inona moa zany ndeha ataotsika hoe vodiondrom-barotra ve sa inona le $100 millions ny soalany de tsy mazava na tena zay tokoa izy hitatsika tena $100 millions marina ve hitatsika hatramin'izao tsy mino zany fa misy miresaka manao hoe 200 misy milaza hoe 300 nanamboara nandreny Tsonjombe reny tamin'izany fotoana zay indrindra lisy ka io zany tenentsika hoe misy vola tena tokony hisotrahan'ny malagasy fa le tena tsy fahaiza mitantana, ary zany aneny tenentsika hoe le olona miomana hitondra fanjakana député fitra de tena mipetraka mihitsy anatin'le tena manimba zavatra ary mamotika firenena, lasa manimba n'lay vahoaka ary mitarika amin'ny fahatrano, lasa misy vahoaka matapitra isany sacrifier n'lay tsy fahaizana mitantana sy tsy nomana rehefa hitondra fanjakana zay ngeny tenen'ny Rabe mananjara teo raha makany États-Unis ianao mazava azy avy sénateur ireo mpitondra reo mba misy fiomanana amin'ny hoe ary rehefa hitondra fanjakana ihany koa dia misy an'izany hoe tena fisafidianan'ny antoko ary ny antokony azy matanjaka eo ny élection primaire fa eo ihany koa ny hoe misy tena fifandresen-dahatra lavitra be mihitsy ny amin'ny programme hoe tiany ihany hoetiko ampandrosoana nyty fireneny ity. Raha makany Frantsa koa de ohatrohatran'izay zany ny any Frantsa hoe marina fa misy ny gauche misy ny droite fa misy koa ny any
zay tena antoko tena nationaliste le front national iny zay taritin'ny Marine Le Pen fa misy koa zao amle hoetiny Jean-Luc Mélenchon zay manomboka mivoaka am'izao fotoana zao de ozy izy ny Marine Le Pen iaro an'ireo 7 millions frantsay zay tsy anasa no atongavako ary zay mahatonga masika ho anareo avy any amin'ny firenena avy reo. Jean-Luc Mélenchon ndray de mametraka an'le ny anay de Frantsa mifantatray ary Frantsa tsy matotontsony fa Frantsa misandratra mifantatray mamelona an'ireo frantsay ato anatiny de zany ilain'ny ry Macron zany ilainy ry Dupont sy ny sisa rehetrarehetra mila am'zany satria inona mahatonga an'zany dia ny fitantanana ny firenena de mila men'ny fen'ny hafa zay manohatra azy izy de ataony azy ny fomba fitsindarana an'izy masika nyery Mélenchon zany manakihana ny gestion Covid-19 vatana mihitsy raha tatirany efa tany tsy efa efa namororona dossier montagena dossier faran'izay aingana indrindra zany avy aizy io bandy io inona momba ny bandy sisa ka zay le izy satria tsy mahazaka an'zany le fitondram-panjakana zany no zavatra eny ny ady nahavariana ny tena hatramin'izao tena mbola nahavariana mihitsy inona no antony nahatonga an'ity fitondram-panjakana ity ny félicité no an'ny Guaido zay mpanongam-panjakana zay naka fanjakana tsy ara-dalina ary zay nanao autoproclamation na fanjakana tany Venezuela ho an'ny Guaido le boaikely any amin'ny 30 taona mahery tany lay député filohan'ny antenimera-pirenena de nanao s'autoproclame izy niady an'i Nicolas Maduro de ny fanjakana malagasy veranga de tsy menatra manao communication officielle hoe dia misaotra ny ezaka mba titeny ve le fitondrany hoe misy tanora kely nanao révolution koa tany Venezuela mitovy an'le tanora kely teto Madagasikara samy hafa zany zavatra zay ny antony mahatonga antsika le fitondram-panjakana namana député fetra de samy hafa ary mila fiomanana zany raha ohatra zao tsika tena miteny mirova ny resantsika tena ohatra faran'izay akaiky mihitsy ny raisiko alohan'ny kitika an'izany ianao de manana ianao hoe inona le dimension culturelle inona le lafiny ara-tantara eto Madagasikara raha miresaka ny rova manjaka miadana ianao zay eritreretina ovaina koa le anarana député fetra zany raha miresaka Colisée ianao hoe kianja masoandro de mila mahalala tantara ianao hoe inona daholy iza daholy nanomboka tamin'ny Andrenjaka no nanamboatra rova teo iza no namarana ny rova teo ary inona ny antony tsy nahavitana ny kianja masoandro de raha miresaka ianao inona no olany besakana inona na vibration an'izany besakana zany any ao anatin'io faritry ny rova io mazana be nge zany resaka culturel spirituel zany resako zany rehefa miditra ao anatin'io rova ianao alohan'ny idiranao ary ambany andrefanary misy rano natao hidiovanao tsy azonao kitikitihana ary tsy azonao dikanina fotsiny zany valeur zany sisy fa tampoka ianao de manangana Colisée ianao de mieritreritra ianao hoe tianao ampifandrifina fotsiny le Colisée sy rova vanim-potoana samy hafa sy fotoana samy hafa mifandony zany ny resaka rova sy Colisée ny vanim-potoana nisiny zany tany mivanim-potoana romanina sy mivanim-potoana mpanjaka teto Madagasikara fahaizana tantara miatrika firenena député fetra raha miresaka ianao hoe kianja Barea matoa ny filoham-pirenena mifandimby rehetra teo tsy nikitika an'izany fa natao kianja ny Mahamasina ary zay ny fanaovana mahatsoitsy rovotra Bariana teto Andohalo sy Mahamasina révision ny mpanjaka tamin'izany fotoana andrano io kianja Mahamasina io matoa Mahamasina dia niainga avy amin'le vato masina tampoka ianao rehefa hoe anavao azy amin'ny fomba fisainanao de tonga de hoe kianja ny Barea marina fa nisy palmarès neto ny Barea de Madagasikara fa azonao atao tany amina toeran-kafo zany fa rehefa hoe itinina metraka an'izany valeur culturelle zany de tokony hotazominao zany fa nga ny olona rehetra raha tsy miteny na ohatra mangina am'izao fotoana zao de verinao fa tsy mba marary ny fony malagasy rehefa tsy eo zao fitondram'izao na roviana tsy maintsy mendaka io Colisée io ary rehefa nambara ny taranaka satria ny tany misy fadiny ny vohatra misy tompony tokony hainy fanjakana zany ampianarina amin'izany fanjakana ohatrany tsy hainy zany eny député fetra satria zay le tenentsika tsy ny homana hitondra fanjakana le izy rehefa mitondra fanjakana ianao ranga de mila malala ohatra hoe andeha amina toerana inona natao hoe Zanamalata inona natao hoe Zafiny foty Zafiny mena inona natao hoe Sakalavo zany ary varia avalatra ny mahazo any Atsinanana
juska hatrany atsimo any mamila malala ianao inona natao andre misara efada inona ny fandraisany andre mahazonory tamin'ny andrenam-ponimerina inona ny tantaran'ny akady vato misy fandraisany amin'ny vato zany rehetrarehetra zany satria misy vato ihany ko any amin'ny atsimo atsinanana any mila fantatrao ny atao hoe inona reto resahana reto hoe inona no mandrafitra zany hoe tena asom-piandrianana eto Antananarivo zany de tsy maintsy mahalala ianao misy hoe zazamanga ao misy maintendrena ao misy manisitra ao misy manendy ao misy ova ao misy andrina ao zany natao hoe tantara ary io tsisy azonao anavahana tsy azonao afangaro nefa zany amin'ny découpage administratif amin'ny hoe misy an'le hoe merina entoko mila mahafantatra an'izany rehefa mpitondra fanjakana e fa tsy mila mahe Jean-Louis Ravelo manatsoa de taona inona no teneninao so de afangaronao an Jean-Louis Rafidy tao amin'ny RNM zany ohatra rehefa miresaka ianao raha-pirenena de mila maîtriser ianao amina histoire de Madagascar mila maîtriser ianao amina hoe histoire na contemporaine io na salam satria zany no fa de lasa manaonao foana sy mijabaka député fetra ary zany dia alahelo ny retaranaka andrinireo ahoana ny tsy alahelo fiombona ben'ny andrinera Madagasikara ahoana ny tsy mba hotohana ny fikambanana andrina maro be izy eto e satria zao le valeur culturelle le zavatra ngezabe ara-tantara no vohososonao zay manana amin'izay vibration ngezabe zay lafiny ara-panahy Madagasikara tsy tanysan'izay tsika eto maninona rehefa miresaka amin'ny kanja mamasina zany kanja mamasina zany misy ifandraisany zany kanja mamasina zany io tanàna eo mamasina io mbola misy ifandraisany amin'ny Andretsivongo sy sisa zany misy dikany ara-tantara zany ka raha tsy mahay an'izay ny atao hoe mpitondra fanjakana fa miteniteny foana ndasona ndozina de hoy zay hoe sarotra be ny eritreretana indraindray fa ianareo de hanavitra an'ity Madagasikara io ary eo vao niresahanay sy Rina Rabe Mananjara député fetra ny amin'ny hoe zao de miazakazaka de za moa zany nikisaka kely teo nandeha sotro rano de nijery kely ny page koa de mahita communication hoe de andeha ny mpitondra fanjakana ny filoha androany satria de ary de tafiditra tao anatin'ilay hoe mahay mitatana ary tsara le tetika asa pampandrosoana sy fa anga de hivavaka amin'ny Banque Mondiale sy ny FMI indray amin'ny day nefa milaza fa tsy ilaina fa raha mbola miaraka amin'izany isika tsy androso ary tsy tafavoaka eto Madagasikara de gaga ihany hoe raha tsisy andreo fa tsy lozika le communication nareo révision le communication nareo raha za nareo mpanohana fitondran'ireo tsy ohatrohatran'izay ny nanaovana ny communication io hoe tena satria fivorina zay ratsy amin'ny Banque Mondiale no andehanana ary hoe azo lela vola be itsika satria ary manomboka an'le hoe voafity satria de mahay mitatana le mahay mitatana aloha zany de aloha mbola tsy resahana fa mbola adihevitra hafa mihitsy zany mahay mitatana resahanareo zany satria na ny volan'ny CTC sy ny sisa ary mbola adihevitra io zao lay personnel technique PTA sa ny any Tomasina hoe tsy mandeha ny baccalauréat raha tsy mivoaka ny lela volanay mafy be ny zany lafy be fa matonty teny an'izany reo mpiasa reo de zao ny zavatra marary azy ka tsy maintsy miteny amina fomba teny izy mba hoenono ny fitondram-panjakana député fetra ao anatin'izay raharaha zay isorana mihitsy ianao namana fanantenako ara dia nazokinao ary dia betsaka ny zavatra tsy fantatro ary miaika fa tena nitondra ianao fampianarana ho an'ny mpiaino an'izao fandarana zao tondra fampianarana ho an'ny tenako fa misy ny apahany zay fa fantatro fa mitondra ihany koa any vahoaka malagasy ray manontolo sy ireo mpitondra indrindrandrindra nanao ny safidy adala hoe ametraka an'izany kianja masoandro eny natorova izany tsy zay ny tena tiako atongavana fa aka ohatra anankiray keo satria eo zany nge proof zay teninao zay ny mitondra proof fa poakaty tanteraka tena poakaty tanteraka fa endriky ivelany mamirapiratra izao fitondrana misy zao na ny fahaiza-manao na ny fahalalana na ny fihetsika amin'ny akapeny any any izy mamirapiratra araky ny teniko teo hoe mba jereo any ny fomba fiakanjo amin'ny akapobeny fa fomba fiakanjo any amin'ireny le tany mpanao didy jadona tsy refesy mandidy ireny akanjo soatatra reny na le marika za moa tsy anonona marika na Christian Dior tononona ihany na reny le tamin'ny haute couture ve reny satria nenay moa tonona anay ary na député ary de manao fripe zay tsy olana mihitsy zany satria sasana madio tsara fotsy marina mety nanimba ny resaka orinasa malagasy ny fahatongavan'izany nefa mba afaka miakanjo misy tombony kely afaka mba miakanjo mba miendrika ny vahoaka malagasy fa ny tiako atongavana indray de makasika ny zavatra tsotra atao hoe élémentaire faran'izay tsotra indrindra amina resaka tsy paitoekarena ny tena ary ty efa nisy ny resaka tany aloha tany paitoekarena dia raisiko sy amafisiko eto fa tena ataoko hoe resy lahatra tamin'le izy fomba tsotra indrindra afahana voalohany aloha mampiakatra ny sandany vola ariary
de mifandraisana fapaha-kevitra mahakasika hoe inona ny mahatonga ny ambotay azy mahatonga ny fitohanana misy zavatra mifandray maromaro mifanjoy ao anatiny ny fitohanana ny fiarakodia na maro loatra le fiara vezivezy na ratsy ny lalana eo ny tiako atongavana fa ny hoe mitohana ny fiarakodia tsy ahitany mpitondra vaolana nefa anisan'ny nampanantenainy zay a nampanantenainy zay na tsy fandripahalemana tsy isy tsony oaoa katsaka tsaramaso mitohana ny fiara lany ny solika mitombo ny fandanina am'izany solika izany mety mitombo roapolo 5 isanjato mety ho 7 isanjato mety ho 10 mihitsy satria misy fotoana raha ody avy any analakely amina fotoana zomaina ray fa adiny roa sasany vao tonga ny anala mahitsy na adiny roa mihitsy dia fotoana lany mitombo avy roa avy telo eny fotoana laninao tokony amokarana tokony iasana hitsofoka anaty toekarena araka ny tegna tsy pahay toekarena fa manana fahalalana kely ohatran'izay tsy ohatran'ireo le araka ny teny namana zay hoe baka plus 24 sa 36 reo miaraka manodidina amin'ny filoham-pirenena sy ny tenan'ireo lany ny fotoana tsy nisy ny vokatra tsy afaka mamokatra no lany ihany koa ny solika eo indrindra satria nitombo ny fandaniana dia mampitombo ny filana izany amin'ny resaka solika any am-piafarany zay mila manafatra solika raha ohatra ka tokony raisiko ohatra hoe 100 litatra ny tokony ho afarana any ivelany dia lasa 10 am' 100 litatra no afarana tadio fataro ho an'izay tsy mafantatra fa aloha amin'ny vola vahiny dollara amerikanina no ifampiresahana raha ividy an'izany solika izany eo amin'tseny iraisam-pirenena raha tokony 100 litatra ho any lany raha tokony hamokatra isika zay eo ihany fa lasa 10 am' 100 zany hoe mitombo 10 isanjato zany fandaniny izany noho ny antony tsy fahaizana amin'ny fe fitantanana ny tanàna natananarivo ny tanàn-dehibe ny tsy firarahina ny lalana mba tsy asimba amin'ny fiara tsy ho resahako ny resaka hoe pièce fanolo na hoe pièce de rechange dia mitombo zany ny filantsika amin'ny vola vahiny inona ny fiatraikan'izay mitotongana ny sandan'ny vola malagasy satria betsaka loatra le filantsika amin'ny vola vahiny indrindra fa amin'ny dollara amerikanina niatsy nefa tsy miverina so ihany nisy any ambato vy araky ny tegna tetikasana mampiditra vola vahinao atsika ary mampiditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana eo raisiko kely ty enatenatena eny eo amin'ny 4 isanjato mahery kely eo eo amin'ny kitapom-bolam-panjakana fa nefa de nanao vavy ery tamin'ny 2000 nefa sena mody re hoe raha isanjato mba manaovy e miatsofa any amin'ny resaka ilmenita ny resaka fitrandrahana grafita ny resaka fitrandrahana vy any soalala any faso fa mijanona resaka eo nge le zavatra e mba manaovy e ny étude efa amapolo taona nitsinona ny atao hoe fitsirihana sy ny étude atao amin'ireny fitrandrahana reny fa mba manaova niverenako ty resaka fitotonga amin'ny vola ariary ty raha namboarinareo ny lalana raha vity zany afaka namoaka vokatra ny tatsaha mety afaka nanondrana isika zany rehetrarehetra zany raha manondrana tika ka mitombo mifanondranana dia mahazo vola vahiny betsaka isika dia mistabilise ny ariary na hoe mamary toerana n'le sandam-bola malagasy zany fa mba tena mieritreritra n'izany ve reo ministra miavonavona rehefa metraha-panontaniana tsy mahazaka atsika ery reo jereo reny tranga teo reny marina eny ny teny solo mba mboaka miboribory tany fa adimy fa izahay voasoratra ny lalam-panorenana no manadina anareo ianareo indreo ny avivava ianareo indreo no mibidrabidra zay lesona omendrareo fanabeazana ara-politika hoentin'ny reto mpitondra sy ny ekipan'ny reto tena mahamenatra fa tsy misy zany eto amin'ny fireneny ity mbola afaka miova nareo roa taona sisa roa taona sisa roa taona sisa ka izay no tsy aritro teo zay le hoe zavatra tsotra tokony tsy ampanantenaina pokaty le vaoaka aza mandrendrika saim-bahoaka aza mampanantena zavatra tsotateraka aza mirehare fa mbola ho ampamoahana hoa isy fifidianana eo arina eo ary anantena doublon zafady anara-maso akaiky izahay ary ny hafa niaraka taminareo rehefa niala taminareo ny akamarony izahay eny tadidia tsara fa nolazaina fa 44% fa za miny fa miampy any mpanohatra avy any anivony HVM izay nisy mivalo isanjato efa mihoatra hoa izahay lazaina fa nahazo 10 isanjato mahery ane zany flora joel zany tsy maninona isorana amin'ny flora valomanana amin'ny maray amandreny azy ny fitiavana metraka zay hoe fitonina tsy siny ady anatiny ato guerre civile zany fa de hoe manaika anatrika izy nanetry tena ho hitatsika no ataony rehefa ho avy ny fotoana ifandimbiasana amin'ny toerana raha mba anatrika sy anana an'izany fanetreteny zany dia
zay no anina fa omenanao ndray satria manan-javatra ambarany misy fanamariana kely teo député fetra zany am'le hoe ady vomanga ny kirijavolo izy ianao de misy namantsika zany satria sady mijery any io le zavatra soratantsika ady voay manga ny kirijavola no fiteny to ay voay ke zany zay zany no fanamariana hoe voay mangamanga zany ady voay manga ny kirijavola moa zany mbola zay ndray fa misy manao fanamariana ato de fa za mo ataontsika parenthèse kely fotsiny hoe sady ararotsika ihany mba mamaly zany ny fanamariana hoetitsika ato mikasika le somary tapatapaka nivadika atao amin'ny namana atao amin'ny régie atao amin'ny technicien teo député fetra tena mandeha tsara ny avy ety amintsika fa avy any am'le opérateur zany zany rehetrarehetra zany tena ratsy be foana le connexion zany anaovantsika fitarainana mihitsy zany indrindrandrindra rehefa atao anatiny miorany ty miara-manonsy ty ohatran'izao jerevana mihitsy izy teo fa tonga de menamena marika am'seo eo zany fa ny lafiny teknika indray aloha zany dia ny technicientsika tena bravory zala manao zay ahazonatsika zany satria hitatsika ny plateau hitatsika na ny feo ara nisy nikasokasoka kely 2 jours zay fa zao tena efa mandeha tsara le satria tsika koa dia mametraka foana an'izay leta ny zavatra hoetitsika zay na côté technique zany ka ny resaka hoe tapatapaka mifandraisantsika azy zany dia eo amin'ny lafiny connexion avany amina opérateur zany zay zavatra zay fa tsy avy aty amintsika zany tena zay mihitsy ary zay anisany hoe isorako andreo solombavambahoaka namana izay nandany ny fananganana n'lay engany mba hitoy zany asa zany le vomiera anadiady vomiera parlementaire zay indrindra anadiady momba ny asan'ireo le atao opérateur en télécommunication nareo le mpandrara eo anivony zany fifandraisany zany fa lainga lazy reo fa rehefa atao antya ahena am'ty zany ny droit d'assise ahena am'ty ny aba sy ny alaina aminareo na nietra dia izy ampiasa vola tya mba ahafahana mampiena ny vidiny ampandoavina ny mpanjifa inona koriny zany eo 4G 5G blablablabla dia mangina le mpitondra mangina le mpitondra asa koa fa nahazo tapomaso tapombava ny mety efa nomeny fa ny tapomaso ka isorako mihitsy mampirisika ny namana na makasika any resaka tany io satria mbola tafiditra ao zany orinasa izany mbola tafiditra ao anatin'zany olana ela tanandrano zany zany orinasa izany eo anatin'zany ihany koa io resaka hoe fa resaka tarification resaka vola tokony arotsaka ohatrinona marina ny vola tena azon'ireo niditra tamin'ireo orinasa tserasera sy orinasa ny mpifandraisan'ireo satria sahirana ny vahoaka sahirana ny firenena nefa de tsy miteny reo raha tsy ny solombavamboaka no mietsika indray solombavamboaka reny ny arahana hita ny vavan'zany ministry ny fitsanana ministry ny secrétaire mpanjakana ny gendarmerie ny avonavony ny hafa rehetra ministry ny atitany tsy miteny manoloana na zava antanina fa antanina ary izy any de miteny asa tsy henoko zany zay ty novaliana ihany novaliana makasika mbola veriko indray ty ndray le litany gouverneur tsy ara-dalàna lehibe ny faritra ny tokony ho eo mbola misy rotaona alefasy ny fifidianana an'izay ary na tsy ao anatin'ny vondrom-boaka paritra ara ny fokotany alefasy ny fifidianana tsapahoany fitiavan'ny vahoaka anareo le izy manko député fetra zao itsika zao no miteny officiellement zany zao satria tsika aty amin'ny côté ny fanoherana ary tsika koa zany de tokony hisitraka an'izay hoe lalàna zay miaro antsika sy mampiteny atsika ary ahafahana zany anaovantsika ny fandraisana ndraiky miteny zany tsika am'izao fotoana zao zany na de tery ary le lalàna de mitentsika am'le hoe misy am'le asa manaramaso ny fiainan'ny firenena lay article ao anatin'lay statut ny antoko mifeny lalàna mifeny antoko politique ity esantsika ty aloha fa raha le statut de l'opposition zany mbola tsy azo tena esantsika be fa raha le lalàna ny antoko zany zay manaramaso ny fiainan'ny firenena ny antoko de itsika aloha zany zao manao am'izay rôle zay fa atahorantsika io matoa tsy avela malalaka le statut de l'opposition itsika olo officiellement no miteny fa ao anaty fanjakanao de misy ady atrano tsy fankahitanao le gegera interne le mifanipoditra akondro le misy tsilony amin'ny lalana lay manisy an'le karazana fifanenjehana fifanaratsiana am'izao fotoana zao ary tsika me mahita amin'ny média me mahita amin'ny gazety hoe me mafy am'izao fotoana itenenana zao za mbola tsy hiteny député fetra fa aleo ny vahoaka matatra azy tsikelikely itsika hoa ety mitazana ary manao ny andraikitsika fa le ato anatiny le mikika an'le fanjakana nge problema tika ngeza be iainandrareo isan'andro efa tsy latsaky ny efatra sy 5 am'izao fotoana zao no niomana ho candidat présidentiel ao anatin'le fitondram-panjakana de ny effort rehetrarehetra ataon'le fitondram-panjakana effort 2023 fa tsy effort le vahoaka malagasy ho an'le développement de izy menakavo mifamingana mifanaratsy mifanenjika misy manana ekipa ny ekipa ny ray ihany ty ny ekipa ny bainina ray ihany ty ekipa ny bainina ray ihany ty ekipa ny arity maro be izy eo raha resantsika
zany hoe isika zany nanao ny rôle atsika ara-dalàna amin'ny mampanao politika atsika sy manara-maso ny fiainan'ny firenena hita maso ny asa ataotsika fa le ato anatiny ato le problème mangezabe an'le fanjakana zay amingana ny lalana isan'andro san'andro ary ao ihany no zay ngely izy io baiboly io misy dikany io na tsy mipehanao atam'ny fianianana hoe horava amin'ny fanjakana miady an-trano ary ho tonga am'izany zao situation zao satria nambarantsika ho maly tamin'ny fanadadiana député fetra de hoe crise de confiance io confiance amin'ny institution samy institution confiance amin'ny samy membre ny gouvernement confiance amin'ny zareo samy zareo de miteraka crise le izy ary de hitatsika io ny zava-misy am'izao fotoana zao de zao mandeha bloqué ny fikitiana gouvernement te bloqué ny resaka ohatran'izao premier ministre tsy kitihana ho sasany fa zao ihany kitihana membre gouvernement zao mavoaka ngely adevitra ty amin'ny état major politique ary tsika mahazo information be tabe ao anatiny ao tsika hoe inona ny zava-misy ao anatiny ao de zay nitenenantsika am'izao fotoana zao hoe mbola ho resahantsika ao amin'ny fandarina manaraka zay hoe inona le endriky ny ady atrano anaty fitondrana fa député fetra fotoana moa efa manakaika kisaka kely ary rehefa aveo mbola misy hanoizanao anatin'izay fanadadiana sy famakafakana sy zara vaovao etitsika izay zany fa iomana hiditra eo ihany lay namana rinina arabe mananjara rehefa aveo fa dia misaotra mpiaino de melolo ny tenako zany de manome fotoana ho an'ny fotoana manaraka indray fa toy izy député fetra misaotra naminy fitenenana zandry faniry ny zavatra tsapa ary fiarahany rehetra mahalala fa noho izay atao hoe fandrendrena saim-bahoaka sy fampitahorana indrindra ny evatenivo ny fanoerana ny mahatonga ny vahoaka mbola tsy miteny fa misy fetrany zany tadidio tsara fa misy fetrany le fandeferana misy fetrany natao hoe maharipery ny malagasy na efa farany eny amin'ny laharana na eo arany resaka tambazotra tserasera sy ny hoe hainao manjery isan-karazany mbola tsy mahalala le vahoaka malagasy ary rarotina ao anatin'izany tsy fahalalana izany zany teninao rehetra zany dia manamafy ny zavatra nitranga tamin'ny faharoa ny volana jolay teny amin'ny CCI vato tamin'ny famaranana izany fivoriana ara-potoana ny solombavambahoaka izany ny antemeram-pirenena sy ny antemeran-doolona porofo miariary mitohaka amin'ny tenda ny tsy fisian'ny fanarahan-kevitra hoe hatrany amboalohany ireo mpanara-diny filohan'ny rajoelona dia olona fitadiavana tombotso ekena mety tena hoe izy amony tsy mba maniry aho tonga ministra maniry anana andraikitra na ho tale generaly mba maniry aho solomavambahoaka na ho be ny tanàna na ho mpanolotsaina paritra na ho mpanolotsaina ny tanàna fa izao mendrika an'le toerana ve le olona aloha fanontaniana mipetraka voalohany manana le profil na le fahaiza manao le tena tokony hipetrahany am'izany toerana zany ve le olona fa akoatra zay efa tsy zay ny zava-misy fa nifanohatra am'izay fa mbola nitendritendrena ny olona tokony hofidiana de tsy misy tsony le atao hoe tamberina andraikitra tsy misy tsony le tena redevabilité manoloana ny vahoaka fa ny fomba azahoky sy abetsaka ny compte ko any amin'ny banky ny fomba isehosehoko zanga tsy fantatra elahy zany mantsy anisan'ny olonao zany tafara koa ny manam-pahaizana be sy ny olona tonitoniny ary ny olona tsy manam-pahalalana sy tsy manana fahaizana mihitsy fa izao mitovy reo anatin'ny fitondrana io tsy voatery hoe manam-pahaizana ato ny an'olo-kendry ato ny tompon'ny fanapahan-kevitra fa mety sasatsasany zay hitanao tsara mihitsy fantatrao mitantara ny tany am-pianarana fantatrao hoe taizany lalana ny diaviny ty olona ty inona nefa mba traikefany manaona ny resaka fahalalany nanahoana ny notiny io nanaona ny tena ezaka nataony tamin'izany asana fianarana tany am-pianarana zany fantatrao karazany olona toy izany no miara-mitambatra mitondra atsika azagagy ianao raha nijanona hoe paretre fisehoana nisy teto hatramin'ny 7 sy 4 arivo teny resaka ny betsaka teto nanomboka tamin'ny 7 sy 4 arivo ataovy ny tomba anezaka ito ny teneniny ataovy ny tomba na mahakasika an'iny nataony ty anankiray ty ity nataony ty tany aloha tany koa ny teneny mbola averika any ty taoko leo mihitsy ianareo lalana ve fihinana sa tsy fihinana ahoana ry ekipa ary vatomanga manaona ny RN 44 manahoana ny lalam-pirenena faharoa izay tena lalan-drahany Madagasikara nitarainareo le mpitatitra fa fatiatoka ray lavaka nyresako reo namanareo maly hoe inona ny antony mampiakatra be mividinetana rehetra eto amin'ny firenena ity eo aloha ny lalana mety eo ny fifarana kalozany iraisam-pirenena resaka toe-karena ny resahana fa afaka manazava an'izany kokoa ireo mpahay-toe-karena fa amin'ny akapobeny aloha de ny tsy fahaiza mitantana no antony amin'ny akapobeny mahatonga itsika tsy maharaka ritma ny firenena malagasy de mianjady aty amin'ny vahoaka le izy anie tsy mianjady any aminareo mpitondry
ianareo reny fantatra fa tena manambola nanambola daholo ianareo mpanaradiany filoha rajoelina oarina am'ireo mpitondra ny fandimby teto nanomboka tamin'ny taona 2024 fantapantatry ny vahoaka daholo hoe inona ny asan'ity olona ity talohan'ny idirany tao amin'ny fitondrana tetezamita fantatry ny olona nalohana ministra nyity olona ity na alohany na prime ministre nyity olona ity inona ny toerany nanaona ny volany zao monsieur permettre mividy na trano na fiara na zaoso mba mahalala menatra mbola hoadininy ianareo rehefa tsy voadiny aty nareo any ianareo voadina areo anatinareo tiako mbola tokimezany ity namanarina satria niveriny eto ny namanarina to le ady voaimanga moa hitsaiko misy voaimangamanga zany ngasa aloha mbola tsy nahita fa zay le teneniko hoe nangatahako ho an'ny mpanaraka an'izao fandarana zao mba hitondra fanazavana de isaorana sady fa efa nisy namaly zany satria na malagasy ny tena tsy voatery afantatra ny zavatra rehetra na ny tantara na ny ana fa de fanakalo fahalalana eto sika fanakalo hevitra eto ka izay no nahatonga nametraka an'izay le hoe fanontaniana mahatonga atsika mametraka atsikera misy azo ny fitondrana raisiny zany namanarina rahabe mananjara aza maty kambo aza manakambo disy toerana fa raha hitanareo kosa fa tsy zay ke tsy natao anampy anareo zay tsy natao anasosanareo fa raha hitanareo mba misy mety mba raiso ohatran'zany hoe ity makasika nresaka grande mine na fitrandrahana nreny minere sy tsy haiko ina daholo moa rehetra nambato vy reny manao an'ireny fitondrana telo fampiraraha nahatonga an'ireny nampiasa ny volany teto manao nandresaka ilmenita azo raisiny zany manao nandresaka grafita araky ny teniko teo azo trandrahany zany fa miandry fotsiny sisa ny tena hoe fahavononana sy finiava mpitondra fanjakana mba hanatsarana ny fiainany voaka malagasy fa mamay anareo de volamena fi azo atao aposy miodikodinao nresaka miodikodiny resaka mametraka fanontaniana ianao manam-pahaizana loatra ry zalahy araky ny tenin'ny Coluche zay le mpanao atsika na frantsay hoe manam-pahaizana loatra ry zalahy ka fanontaniana apetraka ao raha tsy tadidinao itsony hoe inona moa fanontaniana napetraka teto fa mamaly izy de kirikiriki very anao ao anatin'le valy tena ataony hoe inona moa fanontaniana napetrako teo satria baka plus 24 baka plus 36 baka plus tsy fantatra itsony zany rehetrarehetra zany ka ny fotoana efa mandeha ty minitra vity sisa ananatsika eto fa atsika mifanakalo-hevitra mapita izany hoe inona ny tokony ho atao ny vahoaka malagasy inona ny tokony atao mpitondra am'izany vahoaka malagasy zany tsotra le izy ane namanarina tena farazay tsotra efa niteny zay atsaharo fotsiny ny fampanantenana rehefa tsy ho vita fa zay efa natao tany aloha tany na tany amy 2024 tanterao aloha ary mbola averiko ty tsy mitady toerana amin'ny filoha ravalo manana mitodika aminao andre matofoloha teninao ary misy sary misy feo tena mahalala menatra ianao na ianareo mpanolotsaina nareo mpanolotsaina manoka anazy nilaza ianao fa hoe ny filoha ravalo manana no ataoko filohany mpanohatra manaiky ianao matoa tsy miteny ary raha tena teo olo-mpanjakana ianao atao hoe homme d'état tsy mahamenatra ny miverina tsy mahamenatra ny miverina raha mahatsapy ianao fa diso amin'ny teny zay nataonao 2011 ihany ny fantatray mpanohatra fa ianareo ny nampandany sy namola volana io tsy nifidy an'io izahay fa de efa io izy tandalana Madagasikara tandalana toy izany ihany koa ny ety amin'ny fanoherana ampiaro de milamintsika aza ampiarana io fa araky ny teny ny mpanao politika anankiray hoe hitomany ianareo rehefa avy eo hitomany ianareo rehefa tsy hoentsony après 2023 ny masonareo sisa ny hitomano ianareo eny ianareo nge mety hipitsika araky le fomba fitenin'ny tanora mety hikisaka makany ivelany ianareo efa inona tsy fanana ny sasany am'ireo any ivelany any na mivady amanjana ny sasany any zavatra efa migalabona ambony arena tsy hitanao hoe avaiza amin'ny fiaviany hita daholo itsika nge manakavana any ampitany itsika manana pirahitapo any itsika manana namana mpiara mitolona any itsika manana olo-patatra any fa mpitantarany enjana be nge reto fa nandeha tany niova daholo ny farim-piainan'ireo ny taux de croissance sy ny fiainan'ireo fa tena sifra telo na efatra ny atsika nolazaina fa atratra efatra fangidimy mainga avany amin'ny miba telo fangidimy aiza aza ampiasonina le vahoaka aza ampiasonina fa tena ampy zay ny fampiasonana ataonareo ny vahoaka jereo le tena mba namaivanana le fiainan'ny vahoaka tsy mety hitanareo de eno iny avy aty amin'ny fanoherana misy namana mpanao gazety manana traikefa misy ny mpanao fanadiadiana tato misy ireo solo mavambahoaka misy ireo olo-tsotra zay mbola hoatsonay anio ny heviny eto am'zany hoe fandarana zany ary zay ao anatin'ny fanajana mamalagasy fa nefa kosa amin'ny alalana zay omeny ny lalam-panorenana anay noho ny hoe mipetraka ho mpaneranelana eo amin'ny vahoaka sy mpitondra
amin'ny mahasolom-bavambahoaka nefa koa amin'ny mampanohatra dia misy ny andraikitra izay iraisana ao anatin'izany hoe solom-bavambahoaka sy mpanohatra izany dia izay no entina eto aminareo mba heno ihany izahay mba heno fa mitanjonay araka ny tegniko dia mipetraka ho fanoherana ampisainana fanoherana itera-boka-tsoa ary ho hitanareo nampiaranay an'izany rehefa tonga amin'ny fitondrana le teny ivo mifanohy satria matokoa manao politika ary président Valomanana nampianatra an'izany dia aka-toerana maka fahefana ampiarana ny programme anasanao ny vina mpiaramonina sy nrehetrarehetra zay hoentinao ampandrosoana zany firenena zany dia eo nanaovana défi hotazomina amin'ny teniny eo ndrehetra fa tsy any amin'ny fanaratsiana akory voanareo indray mandeha mivoaka malagasy tamin'ny 9 Soro arivo voanareo izy tamin'ny fifidianana farany teo fa mino a fa eritreritra amadibadika ny lelany alohan'ny itenenany alohan'ny naovany safidy amadibadika sy eritreritrela dia ho hitanareo ny vokany fa dia fotoana moa manapetra ny fotoana mety mbola manana antsika amin'ny 2 minitra eo a 3 minitra raha betsany ahafahantsika mamarana sy mitondra teny famaranana amin'izao fandarana miara-manonja amin'ny androany izao dia asa namanarina misy feny zavatra tianao satria za mbola maromaro ny zavatra aloha hijery lera ihany tsika satria tsy maintsy ajaintsika ny fotoana izay nomeniny ny tompony zao toeran'izao ary tsy maintsy ajainy mahakasika an'ireo le fandaram-potoana zay efa napetrany ka dia zay ngambany ihany maranako ny anjarako fitenenana androany dia mametraka ny veloma mandra-piona mandra-piresaka indray amintsika rehetra mpanaraka ka dia nisy nanontany mantsy ahoana mba naizany fetrany zany samy tsara izany fa akoatra ny navy any Antsirabe ny nahaterahako dia tany amin'ny faritra Atsinanana any fahazazako hatramin'ny fahatandroako zany hoe nanomboka classe de 9e tany Tomasina hatramin'ny classe de seconde fa zay vao niakatra nakaty Antananarivo dia itsika zany nifandray tamin'ny tany amin'ny faritra efa tany Talako izay mipetraka fa tany Ambatona Zaka ka dia samy tsara tsika jiaby amin'ny manaraka indray dia omenanao ny famaranana ny fotoana mpanao gazety Rina Rabe Mananjara. Eny ary zay député fetra zay fatatsika tsara izy amin'izay fomba fanehoan-kevitra izay fa araka ny namafisina moa hoe ity fandarana ity dia natao hikatsahana ny tsaratsara kokoa mba ho tombontsoa antsika mianakavy eto amin'ity Madagasikara ity tena amaranantsika azy dia tsy hainy tsy saotra tsy teneny reto malagasy any ivelany reto satria tena atao hoe talao mihitsy zareo mba tenenao zay fa tena manaraka mihitsy ny fandarana dia tsy mampanina ho tenentsika eo zany ny malagasy any amin'ny La Provence ny any Brest ny any Lyon ny any Francoville ny any Lourdes ny ao amin'ny Nosy Maurice ny any Norvège izay lavidavitra ihany kanefa dia manaraka dia eo ihany koa ny any Mananaravaratra sy Fianarantsoa Mananaravaratra sy Fianarantsoa eto Madagasikara dika zay ny maneran-tany mihitsy no manaraka tsara an'izay miara-manonja izay mba hikatsahana ny tsaratsara kokoa ho tombontsoa antsika menakavy sy ny taranaka faramandimby zay le izy tapitra ny fotoanantsika isaorana ianao nahatratra amin'ny farany isaorana ihany koa ny mpisehatra teto ny teknisianina marobe izay niaraka nandrindra sy nahafahana nanatotosany ity fandaran'ity raha pitsindray ny fotoana manaraka veloma tompoko samy tahin'Andriamanitra.